notolorany filompanorona ny radio telenakay fitaovam-pianarana ireo zanaka mipiasa amin'izao akatoko ividirany mpianatra izao vinavinaina ivoaka amin'ny tsy farany herinandro ity ny valim-panadinana BEPC ho an'ny Cisco ny majanga voalohany misy 520 am'zato ireo zaza sima sy misy lavaka amin'ny lanilany no nahazo fandidina maimaim-pona ato anatin'ny faritra Boeny nanomboka omaly lalao mandroso andro voalohany teo amin'ny Champions League Européenne ary toy amin'ny tsian'io ity izany alarobia fa 20 ny volana septembre taona 20 sy 20 miarapa tompoko lasy tompoko vavy ampitiavana no anasanatsika anaraka ny vaovatra amin'ny farany eto amin'ny radio telenakay araka nitatsika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo iny sy ankatoko ny fidiran'ny mpianatra isika amin'izao fotoana izao tsy nanadino ny zanaky ny mpiasa eto amin'ny radio telenakay ny mpitantana ny tompony izany orinasa radio telenakay eto Mahajanga izany Andriamatoa Dady sy ny vadiny nanolotra fitaovam-pianarana ho an'ireo zanaky ny mpiasa eto amin'ity orinasa antserasera radio telenakay ity sitraka raron-jatova notolorana fitaovam-pianarana avokoa ny zanaky ny mpiasa ato amin'ny radio telenaka fanomezana sy tolotanana avy amin'ny Andriamatoa Dady mivady filompanorona ny RTN eto Mahajanga anisan'ny fotoana manahirana ireo ray aman-dreny ny vanim-potoana fidiran'ny mpianatra tahaka izao ka tsy nisalasala izy ireo nanolotra izay kely ananany ho fanalana izay fahasahiranana izay ny andefa mandry ny Andriamatoa Dady no nisolotena azy tamin'ny fotoana io You need no sadinaka Hamyamina Sambani Nulu Majunga Sata is manami animepa Emi kulkul ma emi teza Kila ulu mangala shirune Rekara jabika Eden unina Eden unino Natoa ni ulu jabe Na matwe na azaze Eden unina Eden unino Piara miasa bazadara Anu mepa poponi ba wakani majunga Eden unino Natoa ni ulu jabe Na matwe na azaze unina Amizao fidiran'ny mpianatra zao moa dia mitsinjo ny zanaky ny mpiasa ato amin'ny RTN ny PDG ny RTN izay soloko tena eto androany dia manolotra fitaovana ho an'ireo ankizy hiditra hianatra zany ho fanampianan'ireo ray aman-dreny ho an'izao taom-pianarana vaovao zao moa zany dia mirary soa ho an'ireto ankizy andray fitaovana zao mba hitondra fahombiazana sy apatsara ny fianarana mandritra ny taona dia ho fifaliana ho an'ireo ray aman-dreny koa e volanina marobe tamin'ny fotoana io ireo ankizy nandray ireo fitaovam-pianarana ireo ka naneho ny fisaorana ireo mpanolotra avy hatrany Merci any PDG ny RTN nanome fitaovana anay anarany any ampianarana dia mirary soa ny RTN koa. Betsaka ny RTN nanome fitaovam-pianarana ny fonina hianatra tsara izay merci RTN. Merci amin'ny PDG ny RTN nanome fitaovana tsara izay. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Tsy diso anjara tamin'izany ihany koa ireo mpiasa izay feno hafaliana nankasitraka izao fietsika mandona fo izao. Misaotra betsaka amin'ny PDG ny RTN mivady izay nisan'ny natsiaro ny zanaka ny mpiara-miasa amin'izao ankatoko ny fidiran'ny mpianatra zao satria ny taom-pianarana ny fianarana nisan'ny lova tsara indrindra ho an'ny ankizy indrindrandrindra amin'ny mahazanaka ny zanaka izay dia aingany itonga fahombiazana ho an'ireo zanaka ny mpiara-miasa sy ny zanaka rehetrarehetra indrindrandrindra aminay ray aman-dreny dia mankasitraka izao fanomezana lehibe zay nomeny PDG mivady zao sy ny fianakavinany dia mankasitraka mirary soa amin'izay fanomezana zay. Tena faly tokoa moa zany amin'izao fanolorana nomeny PDG mivady ny zanakanay mpiasa eto amin'ny RTN izao. Tena tsy nampoizina ilay izy ary hita hoe fanampiana tokoa satria tiano tafita koa ilay zaza zany dia manampy anay mpiasa ray aman-dreny izy amin'izay fanomezana fitaovana zay ka ny firarian-tsoa azy mivady sy ho an'ny RTN mba hiroborobo hatrany angamba no firarian-tsoa omenay ho mpiasan'ny RTN izay nahazo an'izao fahasoavana izao. Misaotra indrindra tompoko. Efa taona izao ny sininy radio telenakay teto Mahajanga
tsy mianona fotsiny amin'ny mahorina satsiratsira azy fa miezaka mitsinjo ny mpiarabelona ihany koa. eo amin'ny tontolo ny fampianarana kosa indray efa vita tanteraka ny fitsarana ny taratasym-panadinana BEPC ho any eto anivo ny faripiadidim-pampianarana mahajanga voalohany amin'izao fotoana izao. Miroso amin'ny dinga manaraka ireo tompon'andraikitra ireo raha ny fanazavana voaray avy amin'ny lehibe ny faripiadidim-pampianarana eto mahajanga voalohany. Fanampanazavana. Vinavinaina ivoaka amin'ny tsy farany herinandro tsy ny valim-panadinana BEPC ho antsika ato amin'ny Cisco ny mahajanga voalohany. Ny tolakandro ny talata fa 17 ny volana septambra taona 2024 no namarana ny fitsarana ny valim-panadinana ireo mpitsara ary efa miroso amin'ny dingana manaraka. Ny fitsarana ny fanadinana BEPC 2024 atao anatin'ny Cisco mahajanga voalohany dia efa nifarana tanteraka vita omaly ny fitsarana ny taratasym-panadinana ho an'ny taranja rehetrarehetra dia amin'izao fotoana izao zany efa miditra amin'ny dingana manaraka zany ny eto amin'ny fitsarana eto amin'ny CFB-Ratsiranana. Aorian'izay fahavitany fitsarana zay dia misy ny fanokafana ny noty zay azon'ireo mpianatra ireo efa vita ihany koa zay asa zay le antsointsika hoe dépouillement zany efa vita tanteraka amin'izao fotoana izao dia mandahatra ny taratasym-panadinana isan-taranja ho an'ny mpiadina tsirairay zany zay na zay le tsy hoe manao biscuit dia rehefa avy eo zany hiditra amin'ny famondana ny notin'ireo mpiadina ireo anatin'ny solosaina na le tsina hoe transcription. Raha zay rehetrarehetra zay moa zany no jerena zay dingana arana zay dia vinavinaina zany ivoaka amin'ny farany herinandro zao ivoaka mpanadinana BEPC ho an'ny Cisco mahajanga voalohany. Fantatra amin'izao fotoana izao fa efa manodidina ny 500 isan-jato ny Cisco manerana Madagasikara no efa namoaka ny valim-panadinana. Raha tsy ahivina kosa dia misy arosy 5,000 ireo mpiadina ho an'ny Cisco ny mahajanga voalohany izay nitsinjara tamin'ny fitoerana misy 10. Fa nivoaka tamin'ny maraina teo ihany koa ny valin'ny fanadinana ra-panjakana 6e fifaninanana idirana classe de 6e eny anivon'ireo collège izay misy eto amin'ny faripiadidim-pampianarana mahajanga voalohany. Ny valy tamin'ny maraina teo zany ary efa mipetraka amin'ireo sekoly na ny foibe mpanadinana ny listre zay misy ny anaran'ireo afaka amin'izany 6e izany ho antsika eto amin'ny faripiadidim-pampianarana mahajanga voalohany. Omenanao eny vaovao mikasika an'izay rehefa aveo fa mbola mandeha ny fikirakirana ny sary sy ny feo mikasika an'izay valin'ny 6e izay. Raha ny vaovao eo amin'ny pejy ny fifidianana ben'ny tanàna kosa indray rehefa vita ny fanaterana ny antota taratasy ho an'ireo zay irotsaka fidiana ho ben'ny tanàna maneran'ireo commune zay misy eto Madagasikara. Raha ny fantatra dia ny dingana tsy maintsy arahina alefa any amin'ny CENI foibe any andrenivohitra Madagasikara ny antota taratasy ho an'ireo candidat tsirairay zay ifaninana amin'izany fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina ihany koa eto Madagasikara izany. Wilirano Menjanary. Amin'ny fa 4 ny volana septambra 2024 no amoahany CENI foibe ny anarana ofisialy ho an'ny ireo candidat ekena ifaninana amin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina ny tanàna manerana ny Madagasikara. Ny fahina amby 20 ny volana septambra eo no vinavinaina anatanterahana ny tirage au sort satria tsy maintsy ho alahatra ireo le candidat reo ao anatin'le bileta tokana sy amin'ny panneau d'affichage lay toerana natokan'ny CENI ametrahana ny petadrindrina ho an'ny candidat tsirairay avy ao anatin'ny fampelezan-kevitra. Hanomboka ny 17 ny volana septambra hatramin'ny 12 ny volana novambra ny fanotana ny bileta tokana ao amin'ny imprimerie nationale raha ny fanazavana. Ohatra zany zao io le fanotana ny bileta tokana io dia ny sorona tanteraka zany amin'ny CENI fa ny ao amin'ny ministeran'ny vola sy ny toekarena moa zany no nandray ny engagement amin'ny fanatanterahana azy eo amin'ny imprimerie nationale. Manomboka ny talata 5 ny volana novambra 2024 amin'ny 9 maraina ny fotoanany fampelezan-kevitra ary ifarana ny 15 ny volana novambra amin'ny 20 ora alina ora eto Madagasikara. Ny 17 ny volana novambra kosa ny andro voatondro
hanaovana ny fandatsaham-bato ho an'ny fifidianana be ny tanàna asi ny mpanolotsaina ny tanàna manerana ny Madagasikara. Misy filazana ihany koa voaray ao anatin'izao fotoan'ny fampahalalam-baovao antoandro izao vakina amintsika. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesanay anareo avana namana sy tapaka fa notomandry tamin'ny talata 17 ny volana septambra taona 2024 ny ava malalanay itompoko vavy raha manjiamanana Marie Rachel mipetraka ao Tsaramadroso ambony lot 125 parcelle 499 Mahajanga. Ny razana dia andrasany Antsararano ambony eny amin'ny zokony. Izao no fananganako velona izay minoa na maty aza mbola ho velona amin'ny fitsanganany maty. Ny manao ny filazana dia ny vady aman-janany ny iray tapo aminy sy ny fianakaviana rehetra. Filazana zaza very tamin'ny alahady voalohan'ny volana septambra teo tokony tamin'ny 6 ora maraina zaza vavikely iray mitondra ny anarana hoe Vavsoa Mirana 7 taona. Fotsy fihodirana, malama ny volony, salama saina tsara, eo amin'ny 2 metatra eo ny halavany. Iangaviana izay mahita azy mba iantso ny laharana 032 58 174 26 na anatitra azy ao amin'ny Ramatoa Kalmatif Ambondrina Betamanga lo 0206 X0105 secteur 6. Iangaviana koa ho anao izay misy zaza mandehandeha na mitazona zaza anoany mba iantso ny mpitandro filaminana ampilaza fa very ary tadiavin'ny ray aman-dreniny ity zaza ity. Fiantsony isika rehetra mpandrafitra azo sy tompony atelier rehetra eto Mahajanga mba ho tonga hivory androany alarobia fa 12 volana septambra taona 2024 manomboka amin'ny 2 razy sasany sy diso. Ny toerana dia akaiky ny polisy Mangarivitra ao ambadiky ny école commerciale. Mitondra stylo sy vola anaovana photocopie fa misy ny taratasy izay tsy maintsy ho fenony. Manantena ny fahatongavantsika jiaby ho ny membre des bureaux rehetra misaotra tompoko. Vahiny voalohany araky ny hitatsika amin'ny sary ho atsika manaraka ny telenakay amin'izao fotoana izao. Vahiny voalohany ao anatin'ny fotoana fampahalalam-baovao dia ny tale ny CFPE Omega Andriamatoa Miandrenatoandro no vahintsika eto. Miaraba tale tonga sondray ao anatin'izao vaovao izao. Dia miaraba anareo rehetra mpiara-miasa eto amin'ny RTN dia manoditra ny fiarabana aminareo koa izay any atokantrano any. Andrindrindra raha tratrany amin'ny sakafo zany zao dia mba mahasotomany. Mazava ho azy moa zany fa ny tontolo ny fampianarana ny eo anivon'ny CFPE Omega no resantsika eto mbola ao anatin'ny fotoam-pialan-tsasatra lehibe isika amin'izao fotoana izao. Misy ny cours de vacances izay karakarainareo avy ao amin'ny CFPE Omega. Eny tokoa. Ao anatin'ny fotoanan'ny fialan-tsasatra tokoa isika izao na dia efa kely ary sisa dia ho tapitra ho an'ireo tsaikitsaiko madinika angambany. Fa ireo zokizokony kosa dia mbola lavidavitra mety hatrany amin'ny volana oktobra any ary ny sasany. Nisy ny fidirana andiany voalohany teo amin'ny CFPE Omega zany ary fifaliana ho anay mampafantatra anareo fa mbola nasiana koa zany fidirana andiany faharoa satria maro ireo izay mbola maniry hianatra ka dia mbola mitohy zany ny fandraisana mpianatra vaovao ho an'ireto taranja reto dia ny izay maniry hianatra informatika zany ao anatin'ny ray volana sy tapany dia ho hainareo ny momba ny Windows, ny Word, ny Excel, ny internet dia tahaka izany koa ny fianarana miresaka amin'ny teny frantsay ray volana sy tapany koa izy io zany hoe manomboka amin'ny alatsinainy io fiofanana io ary mifarana amin'ny farany volana oktobra anoany. Akoatran'izay koa dia misy zany ny fianarana cours spécial glace. Ity indray tsy ray volana sy tapany fa 3 andro monja dia ho hainareo ny karazana glace rehetrarehetra, ao ny Eskimo, ao ny loli, ao ny fanaovana ny cornet koa sy ny sisa ampianarina zany ary gâteau ny glace tsara indrindra izay mety fantatra anareo no vokarina ao anatin'ny fotoana io.
io zany a metimety hoe mila manana sorbetiera ve mila manana fitaovana ary fomba fanamboarana glasy ve tsy zany ka fa raha vo manana congélateur na frigidaire fotsiny ianao a hitehirizana ny vokatra efa vita de ho hitanao fa afaka manamboatra glasy ianao ary ampianarina ihany koa moa zany a ny fomba ampiasana an'ireny sorbetiera reny fa tsy hoe modina tsy hita ary farany zany a ny fianarana gâteau izay haharitra 7 andro hoenaranao anatin'io 7 andro io ny karazana gâteau de base rehetrarehetra zany a tahaka ny hoe génoise le gâteau mariage reny zany a ny pâte à choux ny cake ny tarte ny pizza sy ny sisa ary indrindra ny gâteau tsy misy décoration a tsy malina de ho ampianarinao anatin'izay 7 andro zay a ny fanatanterahana an'izany fiofanana izany rehetrarehetra zany a de manomboka amin'ny alatsinainy ho avy zao amin'ny alatsinainy ho avy zao no anomboka ny fampianarana ao amin'ny CFP Omega mikasika an'ireo zavatra rehetra zay voatanisany tale teo ho an'le miasa manahoana tsisy lamina manokana ve afahana manenjika n'le fianarana to tena mahafinaritra be mihitsy zay fanotaninao zay mahafinaritra ny tiandihan'ny faharotia de afaka misafidy hoe anao cours du jour sa anao cours du soir karaha sendra olona miasa zany ianao koa de tena tombontsoa manokana mihitsiny a afaka mananara ohatra zany ianao a hianatra sy anaraka an'ireo formation reo zany a ao anatin'ny 3 andro na 7 andro na 2 volana sy tapany eny ary tale amaraparanatsika ny resadresaka ny afatra avy aminao de ny ilarana ve tsy misy afana mifandray aminareo ihany koa avy eo anatiny CFP Omega tsy maintsy misy ny adresse ka ny ahitana ny CFP Omega zany a de eny Manjarisoa raha mandeha bajajy ianao de hoe aiza moa zany assurance mama zany fa am'le lalankely a mizotra ho any amin'ny assurance mama iny misy anazy a vao miditra ao Manjarisoa eo de ao de raha tianao no mba handray ny laharana tarby de omeko anao a mandra-pandrainao stylo zany de mba tiako mba misy fanazavana kely atao momba n'le fiofanana momba n'lay glasy a sy lay gâteau io fiofanana io zany a de tsy misy hoe collage aloha fa tonga de vola indray mandeha any no aloha de izahay a no miantoka ny ingrédient izay hianarana amin'ny fotoana io a zay masaka eo a tonga de hoaninao koa ianao zany a sady voky faharoa mahay ary fahatelo afaka manamboatra gâteau anao manokana ianao manomboka izao any an-trano na manomboka na mianatra glasy koa tsy mila mandeha mividy tsony ianao fa de efa hoan'ny ankonanao zany a amin'ny fomba tsotra no ampianarana anao an'izany tia le numéro ny telefona CFP Omega eny Manjarisoa misy anazy a de raha manana orange ianao de 032 40 177 61 avec kely a 032 40 177 61 fa raha ohatra kosa ianao manana RTL zany a de 033 03 168 62 avec farany a 033 03 168 62 de aza mihafahafa fa nitoerana de voafetra tsy olona be dehibe koa ny ilainay fa olona vitsivitsy monja de aza miandro ny fempotona farany a fa deny zao a mandehana makany fa mirary de mirary ny saram-pianarana ary ny tanjo CFP Omega moa de hoe ny tsara tsy mba mamitaka tongava manantona eny Manjarisoa zay zany le hoe aza miantsy ampy amin'ny azo tsy fantatra zay mihitsy le teny baiko alors rehefa fantatra hoe nampahomby reny ny dirany isaorantsika andreo Andrianatoandro zay taleny CFP Omega ny vahiny teto tamin'ity fotoan'ny fampahalalam-baovao ty nampafantatra mikasika an'izay cours de vacances zay mirary sotalia misaotra indrindra tompoko de mankasitraka anareo zay nanaraka anay mbola eo am'izay lafi ny fampianarana sy ny fampiofanana arakasa izay hatrany tontosa tamin'ny sabotsy tolakandro tao ihany koa ny famohanana ireo mpianatra rehetra zay navita fianarana tao amin'ny AFTP Mangarivotra andiany fahafito izy ity zay nisalotra ny anarana hoe vonona teny amin'ila gastronomie pizza nanaovana an'izay etsika famohana mpianatra izay Judith Rakotovao
toerana isan'ny mahasaraka mpizahatany sy ny mpitsangatsangana maro ny torapasika Antsanty ao anatin'ny distrika ny Mahajanga faharoa commune Belobaka. Torapasika manana ny fadiny nefa efa tsy voahaja intsony izany ka nampiova ny toetany raha nambarany ireo mpikarakara. Mpianatra miisa 710 mianada no notolorana ny mari-pahaizana ara-panjakana na certificat de fin de formation avy amin'ny AFTP na atelier de formation technique et professionnelle etsy Mangarivotra Mahajanga. Ny sabotsy 14 septembre 2024 tolakandro teo no nanataterana ny lanonana lehibe famoahana azy ireo teto amin'ny la gastropizza Tsaramandroso. Miisa 3 ny sampam-piofanana mécanique auto, électromécanique ary informatique. Ny fianarana ao amin'ny FTP dia tena mahafinaritra. Ampy tsara le pratiky, ny théorie koa isan'andro tsy tapaka, tena mahafinaritra le izy. Manentana antsika jiaby mba hitsidika ny FTP fa tena milay le izy, tena mahafinaritra. Ary ny pratiky ampy tsara ny mpampianatra koa ary ny mpampianatra koa dia manatrakifa tsara. Ary ny pratiky sy théorie misy tsara, ny fianarana koa ampy tsara. Ao amin'ny FTP aloha dia tsara ny fampianarana ny mo koa prof fazajara aby afaka tsy manahirana zany manontany sady misy ny ao ny pratika, misy koa ny théorie, fampianarana tena ao tsara ka. Za moa zany tao amin'ny FTP dia nanaraka ny polytechnique parce que ao misy ny électromécanique, misy ny informatique, dia misy ny mécanique, dia le izy zay nanao fianarana tamin'ny FTP dia nandritsany roa taona. Tonga marobe nanatrika ny lanonana famoahana ny mpianatra andian'ny vonona ity ny ray aman-dreny sy ny mpampianatra ary ny tompon'andraikitra ara-panjakana eto Mahajanga. Afapo tamin'ny fampianarana sy ny fandraisana natao ny tompon'andraikitra avy ao anivony AFTP ny ray aman-dreny. Raha atao amin'ny AFTP aloha tena nafinaritra hatramin'izao aloha satria na ny remise de diplôme nataondreo io heure ponctuelle ny endry zéro ary mba nisy satisfaction ho an'ny ray aman-dreny, mba nisy boisson, nisy pizza ary remerciena manokana koa zéro ato amin'ny gastropizza koa mba service tsara. Afapo aloha zay ray aman-dreny ary misaotrany établissement, misaotrany école, directeur indrindra fa ny karakara na reo amin'ny gastro nandray antanana service rehetra ary nafapo anay ray aman-dreny. Andian'ny fafito ireto mpianatra notolorana ny mari-pahaizana ara-panjakana ireto avy amin'ny AFTP Mangarivotra, misalotra ny anarana hoe vonona. Efa miditra amin'ny tontolon'ny fahamatorana ny sekoly amin'izao ary isy ny fanatsarana. 7 taona zay no nijeroan'ny AFTP teto Mahajanga. Ny voakany andian'ny fafity nizotra nantsaka ny sendavany mifampihofanana tanteraka hatramin'ny farany ary ireo moa nivokatra 7 amby zato ny mpianatra navoaka androany, 7 amby zato mianadahy izy ireo ankehitriny, dika zany fa miakatra hatrany nivokatra ao amin'ny AFTP. Ny toy ny hovinavonana ny ho avy zany dia ny fampidirana ny mpianatra vaovao zay efa manomboka amin'ny fisoratana anarana ankehitriny ary misy koa ny filière vaovao zay misokatra toy ny secrétariat comptabilité natokana ho an'ireo zay olona manana baka mba te hitazona ny poste secrétariat na comptabilité anatin'ny bureau isan-karazany. Isokatra manomboka amin'ny volana octobre izy io dia ao koa ny pâtisserie cuisine zany mitombo filière roa ndray zany filière misy amin'ny FTP amin'ny taom-pianarana vaovao ity. Eto zay amin'ny FTP dia tsy mitsaratra ny manatsara hatrany ny vokatra efa nisy, zany hoe miezaka ho tsara kokoa no efa nisy tamin'ny heritaona, miezaka ho tsara kokoa no efa nisy tamin'ity, zay zany miezaka anay mba ho professionnel tanteraka reo mpianatra rehefa mivoaka aminay ka afaka hiatrikasa avy hatrany mba hifanaraka amin'le tina ditadiavin'ny orinasa ny tolotra omenay avy amin'ny AFTP. Dia manentana antsika rehetra fa amin'ny 14 octobre indray fidirana vaovao manomboka amin'ny fisoratana anarana ho an'ny informatique, électromécanique, mécanique automobile ary ny secrétariat comptabilité zay mbola nisokatra vaovao eo, ao koa ny pâtisserie cuisine. Dia manentana antsika rehetra mba tsy salasala fa metraka amin'ny fitokisana hatrany aminay ao amin'ny AFTP. Tsy mena mitaha amin'ny hafa ny AFTP eto Mahajanga.
ao amin'ny bâtiment de la chambre de commerce et d'industrie etsimangarivotra eo ankilany brown police no misy sy ny fohibeny raha toka mila fanazavana fanampiny ianao. Mandray vahiny faharoa ny fotoan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny radio télé nakay. Araka ny ahitantsika azy izao dia Karim sy Zaina no miakatra eto amin'ny plateau resaka fahatongavany vaiavy Shila Majenga eto. Zay zany no zavatra ho resahantsika anatin'ny minitra vitsivitsy miaraka amin'ireto vahintsika ireto. Tafiditra ao anatin'izay ny fankalazana fa 20 taona fiakarana an-tsehatra ho an'ny groupement Ngoma sy ny mariage ny vaiavy Shila. Miaraba anareo. Miarabanao namanan'izay. Karim, lehilahy ometsika fitenenana voalohany karakory ino ny antony niakaratsika plateau? Ya, niakaratsika plateau eto moko anambara programme ino kabarin'ny vaiavy Shila ndaka mariage nazy ndaka mosa io. Yawa, bon programme tsika zany fambarako eto kaminy am sabotsy marandray carnaval. Atsika mana carnaval sabotsy marandray. Sabotsy hariva sabotsy matinaly atsika mana bal jusqu'à marandray atsika misoma to jusqu'à marandray. Mandeha salamba tsara atsika misoma jusqu'à marandray. Matory kely atsika dimanche. Mifoha atsika hariva magnano bal koa atsika am Banjatoalaza. Le sabotsy matinaly am la promenade 21h. De dimanche atsika manao azy am Banjatoalaza am 17h zany atsika fa manao alira koa. Kabary amin'io ne. Zany vola aminao, io kabary io. Bon, io koa mariage zokinakay iny. Izy boko dabadaba zay, misy riziki iny nanambady Shila. Awa. Bon, atsika zany manao azy mariage nazy taterahantsika zeny ino makasitraka mariage ny Shila ndaka mosa izy maviaka aminy aza miafahafa atsika tonga atsika manao azy. Bon, manaraka an'izany am dimanche mbola misy kabary raiky koa spectacle boko mbola misy koa loka atsika misoma tsara ny amin'io loka aminan'io zeny mahay magnano hira amin'ny vaiavy Shila mariage. Izy mazora tsara aboka kamne zam nafiky bako. Awa. Izy ndeo. Ti raiky. Izy ti vola fotsy ti ndeo prix nazy. Vrai. Lafo ao tena lafo mitsy. Nefa raha io mende bojo. Mende bojo tona ko mahay mihira vaiavy Shila ino mariage iny. Yana fa misoma nazy kamne, yana fa misiky tsara. Tsy vitan'izay, mbola misy raiky manaraka koa ty. Ndeo. Mbola vola fotsy koa atsarandraha io atsika zany sady mahazo ambiasy atsika mbola mahazo loka koa en plus ny fa zao manao azy ao zao avy ao zao manao misoma anazy io ao mavia nareo tsika misoma anazy amaranako teninakay zany isorana directeur ny maison de la culture fa manana olobe place misy olobe iadanantsaiky. Misy boko hoe place misy olobe tsy miady zaza fa misy koa raiky place misy olobe iadanantsaiky. Isorana anao monsieur le directeur makasitraka teo. Zay le programme Majenga eto carnaval ty mianga boka aiza de karakory ino zaka tsara ho fantatry ny le olo andeha monjy carnaval. Indrindra moa atsika musulman, assalamu alaikum. De le programme am Shila zany am carnaval am sabotsy io am jardin Kaila am valo maraina. De vita eo amizay de dimanche am Banjatoalaza. Sabotsy matinaly promenade. Sabotsy matinaly am la promenade any am Bora. De dimanche amizay am Banjatoalaza. De manentana atsika vahoaka Mahajanga jiaby tsy ankanavaka na any Akatsepy na aiza na any Labolaborosy andreny mbola tsy tara atsika avela mpanao adra jiaby Amanga Ambalavola any ata saute mahary mbo tongava jiaby fa tsisy raha karaha ty koa andeha anatina mariage ny mosa atsika ty de miaraka amin'ny viavy Shila miavia tompoko makasitraka teo.
ok ary Karim avy aminao zay maregny miara-miasa amin'ny bijouterie Sadek ewa ndeo miara-miasa amin'ny RTN koa ewa Sadek isorana bijouterie Sadek nanome raha tsara be ty ty ndraiky zaho eto zaho fa tia angalatra kaminy ewa fanentanana avy aminao basy amaranatsika le korana zaho manentana ndraikindraiky vahoaka Mahajanga surtout atsika jiaby ambivanana laboratoire amanga morafeno jiaby atsika mavia atsika soma atsika mijery tsenga sila ao atsika mijery tenga sila atsika manao koa mariage nazy ndraiky mosa ao anareo mahita raha ewa eny ary isoratsika Karim ndraiky Zaina nampafantatra ny fandaram-potoana iarahana amin'ny vaiavy Sila eto Mahajanga ho tonga eto Mahajanga vaiavy Sila mankalaza ny 5 taona ny akarana an-tsehatra sy ny mariage zay atao amin'ny faranty herinandro ty araky ny fandaram-potoana teo sabotsy maraina carnaval mamakivaky tanàna manomboka amin'ny 7 maraina mianga eo amin'ny jardin kela sabotsy matinaly bal maventy jusque marandray ary ny alady hariva banjatoalaza spectacle fa le amin'ny sabotsy alina ao amin'ny la promenade nanaovana an'izay balina izay mirarisoa anareo mankasitraka raha tsika ny filazana vakitsika indray mandeha ny filazana zay voray ao ambadika ao filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesanay anareo avana namana stapaka fa nodomandry tamin'ny talata fa 17 ny volana septambra taona 2024 ny ava malalanay itompoko vavy raha mandeha manana Marie Rachel mipetraka ao tsara mandroso ambony lot 125 parcelle 499 Mahajanga ny razana dia andrasany ny tsara rano ambony eny amin'ny zokony izao no fananganako velona izay minoa na maty aza mbola ho velona amin'ny fitsangana maty ny manao ny filazana dia ny vady aman-janany ny raita-po aminy sy ny fianakaviana rehetra filazana zaza very tamin'ny alahady voalohan'ny volana septambra teo tokony tamin'ny 6 ora maraina zaza vavikely iray mitondra ny anarana hoe Vavsoa Mirana 7 taona fotsy fiodirana malama ny volony salama saina tsara eo amin'ny 2 metatra eo ny alavany iangaviana izay mahita azy mba iantso ny laharana 032 58 174 26 na anatitra azy ao amin'ny Ramatoa Kalmatif Ambondrina Betamanga lo 0206 X0105 secteur 6 iangaviana koa ho anao izay misy zaza mandehandeha na mitazona zaza anoany mba iantso ny mpitandro filaminana ampilaza fa very ary tadiavin'ny ray aman-dreniny ity zaza ity antsoina isika rehetra mpandrafitra azo sy tompony atelier rehetra eto Mahajanga mba ho tonga hivory androany alarobia fa 12 volana septambra taona 2024 manomboka amin'ny 2 razy sasany sy diso ny toerana dia akaiky ny polisy mangarivotra ao ambadiky ny école commerciale mitondra stylo sy vola anaovana photocopie fa misy ny taratasy izay tsy maintsy ho fenony manantena ny fahatongavantsika jiaby ho ny membre des bureaux rehetra misaotra tompoko ho any amin'ny district ny Maintrano isika atao anatin'ity fanadiadina manaraka ity ny faritry melaky ny ao amin'ny district ny Maintrano dia resaka fananana omby no mampalaza ny ao an-toerana na izany na zany nefa dia anjakany izay resaka halatromby izay ihany koa ny ao amin'ity faritry melaky ity ny ao amin'ny district ny Maintrano amin'izao fotoana izao dia ndray fanapakevitra ny eo anivo ny fitondram-panjakana malagasy ny fametrahana puce amin'ireny omby ireny no isaina avokoa ireo omby rehetra manana bokon'omby sy taratasy mazava ao amin'ny district ny Maintrano ao anatin'ny faritry melaky ho fanomanana ny fahatongavany pucen'omby izay ho sitrahan'izy ireo tonga tena toerana lehiben'ny zandary atao anatin'ny faritany ny Mahajanga nampafantatra ireo laminasa ireo zavatra rehetra tsy maintsy mandeha mila miomana antsika satria efa ao anatin'ny paikady mpanjakana na ny politique générale de l'État io resaka puce électronique io ka ny dikan'izay zany dia tsy maintsy miomana antsika amin'ny fanatanterahana zany mba tsy andro hoe tonga ty ny puce nefa ny données atao anatiny tsy misy ka dia ny entanina zany ny tompona andraikitra mpanjakana rehetra sy ny tompona andraikitra rehetra
izay voakasika izany mba hiomana anatanteraka ny tetiandro rehetra izay fiomanana amin'izany ilaina ny fifanomezan-tanana eo amin'ny tsirairay mba hatotosa izao vinanasy iadiana amin'ny alatromby izao ka misy ny fanentanana eto zany dia entanina ary antsona manokana itsika mpiompy mba anaiky ny fandaminana rehetra amin'ny fampidirana ny omby ao anatin'ny boky. Ny faharoa zany dia entanina ihany koa tsika mba vaoaka zany rehetra any ambanivohitra any anaiky ny fandaminana rehetrarehetra mikasika ny fametrahana ny rindra amin'ny fametrahana ny fandriampahalemana indrindra amin'ny andro masom-pokon'olona izay hoarahana ny mpitandro filaminana sy ny mpitondra fanjakana midina any aminareo any ametraka an'izany. Ankoatra izay, anisan'ny voaresaka nandritra ny dinikasa no tanteray ny OMC ihany koa ny fametrahana komity mpanaramaso ny fivezivezen'ny basy ao an-toerana. Araka nefa nambara teo ny valy ny maraina teo ny fifaninanana idirana ho classe de 6e ho an'ireo mpianatra mpiadina tamin'ny fanadinana ara-panjakana CPE izay natao tamin'ny ity taona 2024 ity. Efa mipetaka amin'ireo foibe mpanadinana izay nanaovana an'izany fanadinana ara-panjakana CPE izany ny petadrindrina misy ny anaran'ireo afaka amin'izay 6e izay. Mahatratra 3.7 ny isan'ireo mpiadina rehetra afaka tamin'ny fifaninanana idirana classe de 6e raha ny teto amin'ny CEG Ampisikina. Ny maraina ny alarobia fa 8 ny volana septambra no nivoaka ny listra. Efa hita mipetaka manerana n'ireo foibe mpanadinana rehetra eto amin'ny farim-piadidim-pampianarana mahajanga voalohany ireo afaka 6e ireo. Nanahoana angazy tany? Tsara ka. Tsara foana fa soa mifanivaly fa misaotra izay nanaboaka anazy fa tsara be ny fiboahantao. Tena zaho dia nivaly izy dia afaka foana zaho. Hianatra amin'ny CEG Ampisikina. Falifaly. Mbola tsy fantatra na isy ny listra faharoa na ny 2e liste raha ny fanazavana azo avy amin'ny tompon'andraikitra amin'ny tivaly ny 6e ity. Amin'ny alatsinainy fa 13 ny volana septambra izao no nomboka ny fandraisana ny anaran'ireo mpianatra hiditra ao amin'ny CEG Ampisikina. Eo amin'ny pejy fahasalamana kosa indray anisan'ny hôpitaly izay nahazo ka afaka mandray fandidinan'ireo sima izay misy ny tsy fahatomombanana eo amin'ny lagnilagny ny eo anivon'ny CHU Pezaga eto Mahajanga. Betsaka ny olona izay afaka misitraka n'izany fandidina izay ataon'izy ireo eny an-toerana izany. Judith Rakotovao no hitatitra ny andinidininy vaovao mikasika an'izay. Zaza sima sy misy lavaka amin'ny lagnilagny miisa 520 tamin'ireo 320 ny soratra anarana manerana ny faritra Boeny no ahazo tombony amin'ny fandidina maimaimpona eto amin'ny hôpitaly Pezaga Androva noho ny fiara-miasan'izy ireo amin'ny mpiara-miombonantoka. Anisan'ny hôpitaly afaka mandray ny fandidinan'ny sima sy lavaka amin'ny lagnilagny toy izao ny CHU Pezaga eto Mahajanga raha ny fahanazavana ny tompon'andraikitra miaraka amin'ny CHU Toamasina sy Antsirabe ary ny telo no misy etsika fandidina maimaimpona toy izao. Ataonay ny fandidina satria araka ny fahitantsika anazy dia betsaka ireo zaza misy an'io aretina io, izany hoe misy sima amin'ny vava sy lavaka ao amin'ny lanilany dia hitanay fa mila ireo fandidina ireo ny zaza malagasy. Misy ihany koa ireo olon-dehibe fa tsy hoe zaza ihany dia betsaka izy ireo mila ny fandidina satria tsy afaka ny mandoa ny vola any amin'ny hôpitaly satria lafo ny vidina fanafody sy ny fidirana hôpitaly amin'izao fotoana izao. Raisinay an-tanana daholy ny momba ny marary rehetra vao miala avy any amin'ny toerana misy azy izy dia raisinay an-tanana ny frean'zareo tonga eto amin'ny toerana izay anaovanay ny fandidina izy dia manana trano izahay misy toby asinana azy ireo dia mijanonao izy ireo manao ny fitiliana izahay mandritra ny 2 andro dia ny andro fandidina mandritra ny 5 andro. Raisinay an-tanana ny sakafony, ny tranony, ny fitondrana azy aty amin'ny hôpitaly tsy mandoa izy ireo na ny ariary ary raha mahazo ny fandidina izy dia mijanona miaraka aminay mandritra ny 15 andro. Nanomboka tamin'ny alatsinainy teo ny fandidina ary tapitra amin'ny sabotsy 20 septambra izao. Misy ihany koa ireo olon-dehibe nisitraka ny fandidina ho an'ny sima sy ny lavaka amin'ny lagnilagny na dia zaza ny ankamaroany.
misy ilay etsika goavana zay ataony fiangonana fanainy voninahitra eto Mahajanga zay tary ny lehilahin'Andriamanitra pasteur Isidore Andrianirina sy ireo ekipa zay miaradi aminy etsika goavana rodorodo-panafahana sy ny etsika zay atao amin'ny sabotsy 7 ny volana septembre izao miverena zanako ao amin'ny complexe sportif Mahajanga no anaovana an'izay fa alohany atongavan'ireo fotoana zay voalaza tetsy ambony ireo dia misy ny asasoa zay fanao ny ty fiangonana fanahy ny voninahitra ity teny amin'ny C2F Mangarivotra no safidina manokana tamin'ity alarobia 7 ny volana septembre ity nisy ny fizarana vary natao tamin'ireo ankizy zay iarany erisetra tezaina eo anivo ny C2F miaraka amin'ny lehilahin'Andriamanitra pasteur Isidore Andrianirina. Nanome vary 20 gony ho an'ireo ankizy kely hiarany erisetra zay tezaina eto amin'ny C2F Mangarivotra ny fianakavimbe ny fiangonana fanahy ny voninahitra tamin'ny maraina ny alarobia 7 ny volana septembre. Tonga teto amin'ny C2F izy ireo nanolotra nilay vary notary ny lehilahin'Andriamanitra pasteur Isidore Andrianirina. Manana andraikitra amin'ny mpiarabelona aminay zay. Ny fiangonana tsy natao itory filazantsara fotsiny fa aneo an'ilay atsaran'Andriamanitra zay tian'olombelona rehetra ety ambonin'ny tany. Na mivavaka izy na tsy mivavaka tian'Andriamanitra izy. Indrindra fa ankizy ohatr'izao tsy fidiny aminy zany hoe niarany erisetra izany. Zay no natongavana amin'ity toerana ity androany satria ankizy iarany erisetra moa no tonga ty zavatra mafy zany iarana erisetra zany. De efa misy mpiamo reo ato, misy mpitaiza, misy mpanabe kanefa kosa na de zany aza matsapy zay hoe manana andraikitra amin'ny maha-olo-pirenena voalohany indrindra, faharoa amin'ny maha-piarabelona na fiarahamonina, fahatelo ary lehibe indrindra de amin'ny maha-olon'Andriamanitra, tsy amin'ny mahafanany voninahitra fa amin'ny maha-olon'Andriamanitra. Ny nanirana ny mpitory filazantsara tsy hitory an' Jesosy Kristy fotsiny fa hitondra ny fitiavan'i Jesosy Kristy. Zay no mahatonga anay mba nitondra anjara boriky kely androany mba ahafantarana ireo ankizy ireo fa mbola tia azy Andriamanitra. Jesosy azy de laza hoe azararana ny zaza anantona fa nitoazany fanjakany lanitra. Inay andro any rehefa lehibe izy de ho tadidiny hoe nisy fiangonana indray andro, nisy mpitory filazantsara indray andro, nisy pastera tonga mba nijery anay. De eo zany ny atsapany hoe tam'izay tao anatin'ireny sehatra ireny de efa tianay Andriamanitra. De noho ny fahatsapany an'izay fitiavana an'Andriamanitra zay de tsy hanadino an'Andriamanitra izy ary hanompo an'Andriamanitra izy. Manentana antsika rehetra zay mba misy zavatra azo omena ihany, na vola, na sakafo, na fitafiana, na inona, tsy hoe rehefa mba akaikikaiky ny fisian'ny fifidianana voatonga tsika tsy ratsy akory zany fa amin'ny fotoana rehetra de mila fanampiana ny ankizy toy reto Eto amin'ny C2F Mangarivotra ny toerana hitezanan'ireo zaza iarany erisetra ireo. 420 ny isan'ireo ankizy ireo amin'izao fotoana izao, 17 taona ny zokiny indrindra ary 2 herinandro kosa no zandriny indrindra amin'izany. Dia oza hoe tsy reto zaza reto, tsy kambota reto satria mbola ao ray-piay ao ny fiangonana mijery azy any koa. Dia zay nga mbola atotra de makasetraka pasteur makatelo sy nareo mpiaramino engane ohatran'izao foana mba misy koa zany olo hafa ambannata zay fa manoana ataony anatra am'izay koa zany. Ny fianakaviambe ny fiangonana fanahy ny voninahitra eto Mahajanga dia mikarakara etsika goavana zay atao eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga amin'ny sabotsy 7 ny volana septembre izao tanterahina ao amin'ny complexe sportif. Nampitondraina ny lohahevitra hoe miverena zanako. Manomboka amin'ny 7 maraina izy io amin'ny complexe sportif Piskina de mitondra ny lohahevitra hoe miverena zanako. Amerina ny olona zany ho tonga zanak'Andriamanitra de manentana antsika ponina mpiarabelona eto Mahajanga na avy amin'ny fiangonana aiza na fiangonana aiza ny mahazanak'Andriamanitra ny zava-dehibe fa tsy lay anarana fiangonana. Ka alohany anaovana ny etsika ara-panahy io de tonga zahay anao ny asa mahazanak'Andriamanitra anay de ny aneo fitiavana amin'ny mpiarabelona aminay. Manentana anao zay ho avy. Zanak'Andriamanitra tsy natao angataka fotsiny fa natao amaly ny etaeta ny hafa ihany koa. Zay no mahatonga zay no mahazanak'Andriamanitra azy. Fiangonana fanahy ny voninahitra izay tarihin'ny lehilahin'Andriamanitra pasteur Isidore Andrianirina
manova olona manova fiainan'olona fanahy ny voninahitra malfa ny andro faharoa eo amin'ny lafim-baovao hafa kosa indray verenantsika ny resaka fianaran'ny mpianatra mandeha am'izao fotoana izao ny fivarotana n'ireo fitaovam-pianarana maro isan-karazany sy raha ny hita eto an-tampon-tanàna ny mahajanga iray amin'ireo ny ao amin'ny tranombarotra mora prix sy ny stand mora prix zay efa misokatra ny fivarotana zay fitaovam-pianarana izay maro isan-karazany ny fitaovam-pianaran'ny mpianatra zay azo isafidianana ao amin'izany toerana izany Judith rakoto vao mbola tsy vonina ny sary mikasika an'izay fa alefatsika ny filazana aloha vakina amintsika rehefa aveo toizatsika ny vaovao filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesanay anareo avana namana sy tapaka fanotomandry tamin'ny talata fa 17 ny volana septambra taona 2020 soa arivo ny ava malalanay itompoko vavy raha manjiamanana Marie Rachel mipetraka ho tsara-mandroso ambony lot 125 parcelle 499 Mahajanga ny razana dia andrasany an-tsararano ambony eny amin'ny zokony izao no fananganako velona izay minoa na maty aza mbola ho velona amin'ny fitsanganany maty ny manao ny filazana dia ny vady aman-janany ny iray tapo aminy sy ny fianakaviana rehetra fiantsony isika rehetra mpandrafitra azo sy tompony atelier rehetra eto Mahajanga mba ho tonga ivory androany alarobia fa 12 volana septambra taona 2024 manomboka amin'ny rora sasany sy diso ny toerana dia akaiky ny polisy mangarivitra ao ambadiky ny école commerciale mitondra stylo sy vola anaovana photocopie fa misy ny taratasy izay tsy maintsy ho fenony manantena ny fahatongavantsika jiaby ho ny membre des bureaux rehetra misaotra tompoko filazana zazavery very tamin'ny alahady voalohan'ny volana septambra teo tokony tamin'ny 6 vora maraina zazavavy kely iray mitondra ny anarana hoe Vavsoa Mirana 7 taona fotsy fihodirana malama ny volony salama saina tsara eo amin'ny 2 metatra eo ny alavany iangaviana izay mahita azy mba iantso ny laharana 032 58 174 26 na anatitra azy ao amin'ny Ramatoa Kalmatif Ambondrina Betamanga lo 0206 X0105 secteur 6 iangaviana koa ho anao izay misy zaza mandehandeha na mitazona zaza anoany mba iantso ny mpitandro filaminana ampilaza fa very ary tadiavin'ny ray aman-dreniny ity zaza ity efa vonona ny fampahafantarana ny zava-misy ao amin'ny tranombarotra mora prix amin'izao fotoana izao tonga indray teny fanomanana ny fidiran'ny mpianatra fotoana iray izay manahirana ny ray aman-dreny vonona ny analan'izany fahasahiranana izany amin'ireo fitaovam-pianarana isan-karazany ny espace mora prix eto Mahajanga sahaza ny fianakaviana rehetra ny tolotra ataony mora prix efa betsaka ny resy lahatra ianao sisa no andrasana ato zany mba azo atao hoe tsara ny qualité amin'izay koa mba moramora le vidiny dia izay mahatonga na ato mahasarika sy mahazatra hatramin'izay manentana an'ireo rehetra any an-trano mba ho atao amin'ny mora prix fa ato zany mirary dia mirary ny vidin'entana ay mahatonga anakay hividy entana ato amin'ny espace mora prix ato zany mba qualité n'entana mba tsara dia mba azoazo iainana koa le prix anazy tsapavintana amin'le tombola mba tia azo scooter i fourniture mandritra ny iray taona école mpianatra mandritra ny iray taona ato mora prix tena hitako karazana cartable be dehibe sady misy safidianana no azo atao koa ny vidiny tena mora manentana antsika rehetra indrindra fa nireny mpianakaviana zany mba itsy andeha aty mora prix fa tena maro be ny zavatra safidiana ato indrindra fa fitaovan'ny mpianatra zany tena azo atao kokoa ny ato mora prix mahatonga ana hividy zavatra ato amin'ny mora prix ia efa nitety bokany nefa mba ato mba hitanay mba mora sady ato koa misy tombola nahatonga ana vidy zavatra ato mora prix zany zavatra ato tsy vitan'izy tsara mbola mora koa zay ny tena resy lahatra ana vidy zavatra ato mora prix nahatonga ana zany mba mitsapatsapa vitany amin'izay mba mahazo moto scooter
koa laza mpianatra anatin'ny herintaona zay mba mitsapasapa vitany e mahatonga ana voasariky vidy entana mora prix dia mora be le fitaovana ato sady mahafaky misafidy anao couleur zay tianao zay mahavasariky anakah vidy entana mora prix milalao tombola aloha mahafinaritra mahazo loka maimaim-poana anao mahazo kolazy ray taona dia mahazo sikotera dia mahazo satsika nasaraka anakah vidy zavatra mora prix zany dia mora azo iafina zany natonga anakah nandeha mora prix natao an'ny mpianatra rehetra manomboka amin'ny préscolaire sy ny kilasy famaranana ary ny université ny fitaovam-pianarana eto amin'ny espace mora prix misy ny fanomezana manokana atolotry ny tompona andraikitra ho fanomezana fahafaham-pony rehetra ao anatin'izany ohatrany mahazatra anay atao mora prix moa isan-taona zany manome fahafaham-po ny client sy ny vahoaka ny mahajanga amin'ity taona ity zany tena atao zay afa-po ny ray aman-drenin'ny mpianatra mba tsy ho sahirana intsony ny ray aman-drenin'ny mpianatra amin'ny fitadiavana ny fitaovam-pianarana zay ilain'ny ankizy zany amin'ity fidiran'ny mpianatra ity noho izany zany dia natao maro be mihitsy zany ny karazana entana zay tonga atao mora prix zany amin'izay anao tsy lany andro ivezivezy tsony fa tonga dia hitanao ato amin'ny espace mora prix sy ny stand mora prix daholo zany zay fitaovana ilainao momba ny fianarany zanakanao raha vao tonga atao mora prix zany ianao dia hitanao ato avokoa zany zay zavatra ilaina rehetrarehetra momba ny fitaovam-pianaran'ny mpianatra hatramin'ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra sady misy koa azo safidiananao na ny couleur zany na ny hatsarany na ny rehetrarehetra zany dia tsy maintsy afa-po ianao vao mivoaka ato amin'ny espace mora prix tsy maintsy ataonay afa-po tsara ianao ankoatran'izay koa moa misy le fanomezana fahafa-po antsika vaoaka ny mahajanga le lalao tombola goavana zay karakarainay ato amin'ny espace mora prix sy ny stand mora prix io lalao tombola goavana io zany zay olona tonga mividy entana ato amin'ny espace mora prix sy ny stand mora prix zany dia omenay bena tombola maimaim-poana nefa mety azahoanao loka goavana ny loka goavana voalohany indrindra dia le moto scooter anankiray ary ny loka faharoa ekolazy ny mpianatra anankiray mandritra ny herintaona tsy mandoha ekolazy ianao raha vao mahazo ny loka io ny loka fahatelo dia fourniture scolaire kit scolaire ny mpianatra anankiray mandritra ny herintaona zany ampy amin'ny mpianatra anankiray io mandritra ny herintaona tsy mividy fitaovam-pianarana ntsony ianao mandritra ny herintaona mbola misy koa ny loka marobe toy ny t-shirt marobe ny kaskety marobe zany zay ho zaraina maimaim-poana amintsika rehetra zay mividy entana ato amin'ny espace mora prix sy ny stand mora prix toerana telo no ahitana ny espace mora prix eto Mahajanga eto ampitan'ny eglizy katolika Mahabibo ny Fohibeny misy koa ny eto manoloana ny hôtel Madame Chabot eto Manga ary ny eo amin'ny foarany fitaovam-pianarana tokotany malalaky ny jeunesse sport eto Mahajanga zay ny zava-misy ao amin'ny tranombarotra mora prix amin'izao ankatoky ny fidiran'ny mpianatra izao efa mandeha ny fanangonana anireo fitaovam-pianaran'ny mpianatra ho an'ny taom-pianarana 7 sy 20 zay ataon'ireo ray aman-dreny lafim-baovao afa tanteraka kosa eo amin'ny tontolo ny fanatanjahantena mbola mitana ny sain'ireo piti resaka fanatanjahantena fa indrindra ny baolina kitra ny mikasika ny Champions League amin'izao fotoana izao omenanao ny fanadihadiana mikasika ny fandaram-potoana ihany koa amin'izay Champions League zay miaraka amin'ny Aldora Kotarlala nanomboka ny talata fa 17 volana septambra 2024 ny lalao mandroso andro voalohany eo amin'ny Champions League Europeanne taona 2024 lalao misavaly no vita tamin'ny aliny talata lasa teo ka mbola itoy anio alarobia zany rehetra izany toy izao manaraka izao ary ny vokatra nandritra ny andro voalohany omaly talata ny Inter de Milan nisaraka adisala rainoray tamin'ny Slavia Prague ny Lyon nisaraka adisala rainoray ihany koa tamin'ny Zenit Petersburg ny Chelsea zay niondroka tamin'ny isa rainoatra teo anatrehan'ny Valence ny Salzburg nanamontsana ny Genk tamin'ny isa mavesatra 4-2 Napoli nandavo ny Liverpool tamin'ny isa 2-3 Ajax Amsterdam nandavo ny Los tamin'ny isa 3-0 RB Leipzig
nandavo ny Benfica tamin'ny isa 2-0 ary Borussia Dortmund nisaraka adsala aotrany aotra teo anatrehany FC Barcelone. Toy izao manaraka izao kosa ny fandaran-dalao amin'ity andro ny alarobia ity, ny FC Bruges iona amin'ny Galatasaray, Olympiakos iona amin'ny Tottenham, Leverkusen iona amin'ny Lokomotiv Moscou, ny lalao tena andrasany besiny maro, Paris Saint-Germain iona amin'ny Real de Madrid, Bayern iona amin'ny Étoile Rouge, ny Atletico Madrid iona amin'ny Juventus de Turin, ny Shakhtar iona amin'ny Manchester City ary ny Dynamo iona amin'ny Atlanta. Ny talata voalohany volana Oktobra avy izao sy ny alarobia faharoa ny volana Oktobra, ny andro faharoa izay anaovana ny lalao mandroso an-trano amin'ity fiadina ny tombon-dakan'i Eropa isam-bondrona eo amin'ny Ligue des Champions 2019-2020. Isan'ireo toeram-pitsangatsanganana izay mahasarika mpizahatany eto Mahajanga ny eny Antsantia eny. Nisy ny fombandrazana izay natao famerenana ny asin'ny tany teny amin'izany Antsantia izany. Aldora Kotorilala no mitatitra ny vaovao sy ny fanadihadiana rehetra ny zava-nisy natao teny an-toerana. Toerana isan'ny mahasarika mpizahatany sy ny mpitsangatsangana maro ny torapasika Antsantia ao anatin'ny distrika ny Mahajanga faharoa commune Belobaka. Torapasika manana ny fadiny nefa efa tsy voahaja intsony zany ka nampiova ny toetany rano nambarany ireo mpikarakara. Ho famerenana ny asin'ny tany izay, nisy ny fomba natao tao amin'ny torapasika Antsantia mba amerenana io asin'ny tany io ny alatsinainy 14 volana septambra 2022. Ny zavatra nataony anio dia ny joro ara-pombandrazana maka tsara ny toerana eto plaziny Antsantia. Nisafidy anao le joro izahay satria raha ny toetrandro taloha zany no jerevana dia tsara tokoa dia ny plazy eto Antsantia. Dia nisy fivany, ka io fivany io zany mitarika ny fahasimbantany eo amin'ny tontolo fahadiovana nefa ny simba tanteraka izy amin'ny tsy votony fitandremana. Dia hiaro an'izy io zany zahay amerina ny fombandrazana taloha mba hiverina amin'ny fomba ny teo taloha le sisiny ty torapasiny Antsantia ty. Tsy azo hitondrana kisoa, voanjobory ary elo ny eny amin'ny torapasika ny Antsantia. Eto zany dia tsara mafisina fa ity plazy ity moa zany araka ny jorotany izay natao teo dia maro zany zavatra tokony hotandremana aminazy teo. Misy ny fadifady madinidinika tahaka ny hoe tsy azo hitondrasana kisoa zao aty, ohatran'izay koa zany tsy azo milarana elo zany ny plazy, fa mba hanatsarana ny fizahantany zany dia tsara zany mitandrina amin'izay zavatra zay mba tonga atsika azo fafinaretana eto amin'ity plaziny Antsantia ty. Nanontrona ny fomba natao teto ny chef district ny Mahajanga faharoa ny solotena ny fanjakana. Raha mahasolotena mpanjakana anay dia manotrona izany fanatanterahana izany fomba izany ary tsy mitsahatra ihany koa ny manao tany-tsoroka sy manentana anireto fikambanana mbehivavy izay efa mijoro ara-dalàna araka lalàna velona sy manan-kery zany fikambanana zany ary vonona ny roso amin'ny sehatry ny atao hoe matianina sy ny fanatsarana an'izao sehatry ny fizahantany eto amin'ity faritra ity zao raha izay ny ilazana azy satria dia manana namaha izy azy loatra ity faritra Antsantia ity raha mahakasika izay hoe fizahantany na ny mpizahantany anatiny zany teratany malagasy na ny vahiny avy any ivelany ary dia mahalala ny mazava-dehibe an'ity Antsantia ity. Koa dia tsy mitsahatra izahay amatompona andraikitra ara-panjakana ny anivon'ny distrika manome torohevitra manao tany-tsoroka na ny commune Belobaka na amin'ny
fokotany ny Antsanty ro fikambanana mbehivavy reo mba hanatsarana izao sehatra izao. Ny fikambanana tarika mitantana sy manadio ny torapasika Antsanty ary mikarakara ihany koa ny fandraisana ireo vahiny mpitsangatsangana eny an-toerana. Mitantana anty zahay misy fikambanana najoronay tamin'ny 2016 fikambanam-behivavy mananarana tarika ny anarany. Mitantana ny plazy ny Antsanty aty, mitantana mandray vahiny, mikarakara ny vahiny zareo mpizahatany niavana Andilam-Bato eto amin'ny Madagasikara mba ho raisina hitsangatsangana aty aminay aty. Karakara ny toerana izahay ny ao amin'ny kajony fahadiovana voalohany dara ny fahadiovana indrindrandrindra ny plastika eny amin'ny sisin-dranomasina ny eny an-tanàna amin'ny fahadiovana amin'ny sisiny toerana amin'ny sisiny morontsiraka iny. Manapitra amin'ny fokotany amin'ny fikarakarana an'ity toerana ity dia ny fagnadiova fijakojana indrindrandrindra amin'ny tontolo iainana zany ny fiaraha-miasanay miaraka amin'ny association vehivavy izay mioccupe ty toerana ty eto ary misy koa mazany miasa miaraka amin'ny commune koa reo zay zany zava-misy eto fa ny tena important zany le fagnadiovana tontolo iainana zany tena zava-dehibe eto. Ny sachet plastique zany mba tsy tirenina, ny bouteille ohatrohatran'izay zay zany ny kajina tena ny kajinay mafy eto aminazy. Dia izay ihany koa tomboko lasy tomboko vavy no masaka azonao tolotra ho antsika tamin'ity antoandro ny alarobia fa 27 ny volana septambra taona 2024 ity nandritran'izay fotoana ny fampahalalam-baovao teo izay isaorana anao nanaraka tamin'ny farany ny vaovaontsika mangasitraka nireo mpiara-miasa ihany koa izay nanampy tamin'ny fanolorana n'izany vaovao izany. Fotoana metrako ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.